hatrizay. Raha tsy nahalala anao aho. Tsaroako manakaiky ilay paradisa. Tsy Ie, tia akondro. voafitrisa. Feno loatra ny foko izao manambara. Ny itiavako akondro, ny akondro mahasalama sady mampahabotabota. Be dia be niarahana nandeha. Akondro, akondro. Niara-nitomany sy nihomehy. Tia voasary fa hohanina amin'ny sira. Ka efa resy lahatra izay. Za tsy dia misy mahita rehefa mihinana akondro fa za mihinana akondro eo amin'ny efatra eo isan'andro tato ho ato a. Ny andro anio izao. Tsy mahavoky fa za teo ngezangeza kely dia mihinana forceko fotsiny koa. Raha hitanao any izy dia lasa Tamaly. miandry aho. Tsy nanaty Hohanina amin'izao. fa mbola mino mbola hiova izy indray andro. Afaka endasina, afaka atao salade de fruits, afaka atao mofo akondro. Nanadino ireo nataonao. Hiran'i Rakiki? Hoan'ny akondro. Tsy tadidiko tsara ange. Hoan'ny akondro. Nanana. Tsy tadidiko. Hay izay. Fa io akondro io anie. Nananana. Ah, mbola. Mbola tsy nahita. Karazana akondro. Akondro mavokely a, baranjely a, tsy haiko na akondro moa zany sa zay ihany. Tamin'ity herinandro ity a, angamba ny mety iray kilao. Ah, tsy haiko, tsy haiko mety, tsy haiko ka, be dia be. Tsy mahay. Tsy haiko, mihinana ihany ny haiko. Ankoatran'ny dessert ah, ny fantako izao atao mofo ihany dia hay e, hein, atao amin'ny tarehy ilay hoditry ilay akondro dia misy koa atao amin'ny volo fa ny anahy tsy dia tiako ilay atao amin'ny tarehy fa za mora kiriko kiriko. Ok, misaotra betsaka anareo.